Manomboka izao iara iasa akaiky ny gouvernemanta japonais sy isika eto Madagasikara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ady amin'ny fanondranana tsokosoko ny harem-pirenena nisy ny fionana teo amin'ny ministra lefitra misana ny tontolo iainana japonais sy ny ministra ny tontolo iainana eto Madagasikara teboka maromaro no nodinian'ny rotonta nandritra ny fotoana. Nanamafy ny fahavononany ara-asa amin'ny gouvernemanta malagasy ny gouvernemanta japonais. Isan'ny voatra tokoa zany nandritra ny fitsidihana nataon'Andriamatoa Tomokatsuho Kitagawa, ministra lefitra misana ny tontolo iainana japonais, sy Andriamatoa Raparina Antelme, ministra ny tontolo iainana ny ekôlôjia ary ny alina Etsetsahavola. Ny fanamafisana ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny no tena vaindoha resaka teo amin'ny ministra Rotonta. Mazava ho azy voaresaka tamin'izany ny problème de Madagascar amin'ny momban'ny déforestation, surtout ni rahatsika malala le fameux lutte contre le trafic illicite de bois de rose et d'autres projets comme la lutte contre la pollution urbaine, pollution de l'air. Donc le gouvernement japonais vonina anampy ni gouvernement malgache ary hoisy ny concrétisation zay fahavonona zay atao anatin'ny fotoana fohy zareo koa moa zany nanasanay mba hijery ny anatsika ny fivorina any atao any Japon fotoana ity mikasika ny éducation environnementale amin'ny ankapobeny zay zany fa ny détail-le izy masana lavatra betsaka ny momba anireo secteur déforestation sy changement climatique ao anatin'ny changement climatique zany ny émission de gaz sy ny émission na gaz ataon'ireo société minière zay misy eto Madagascar. Isan'ny resahan'ny ministra Rotonta ihany koa ny ady amin'ny fanondranan'andramena na bois de rose. Misy ny ataontsika hoe plan d'action izay natao izay ho nangaviana zareo mba hanampihany amin'ny fanatanterahana azy surtout ny wisy ny présentation zay atao any Genève atoato mba ahafahantsika mivarotra amin'ireo andramena atratrarana an'le stock zéro. Ao anaty fiara-miasa amin'ny gouvernemanta japonais hatrany dia isan'ny andrasan'ny ministry ny tontolo iainana ny fankatoavana ny fifanarahana tao amin'ny Namata mikasika ny fandrarana ny fiparitahan'ny mercure.